Ary na tianao zany na tsy tiaonao zany fa ko mbola maintimainty ny lokon'ny charbon eto Madagascar tompoko dia tsy ho hisy velively ny fampandrosoagna. Mila tadiavantsika hevitra aloha ny hampivadiky ny charbon maintimainty ho lasa fotsifotsy. Misy candidat namagna agny mahavandy zany gosy napendra ko isaka an'izy mahavandy misy olo raiky miova valavo eto Madagascar après 5 minutes efa tsisy olo tsony eto Madagascar fa miova valavo olo jiaby jiaby. Mahafantsany zay le raha mahafaty carte mère anahy. Ary zaho koa lany filoham-pirenena, ny programmako voalohany de tsy maintsy ampidirina agnatin'ny programmam-pampianaragna tompoko ny fampianaragna ny mpianatra hoe atao akory mamadiky fôtika ho lasa sakafo satria afa tsy zakantsika intsony ny vidim-bary. Ary ny capitale dia ovagna isan'andro fa tsy Tananarivo fogna ny capitale. Ny any Toamasina capitale, afaka maraigny Majunga capitale, après an'igny Toliara lasa capitale, après an'izay Bealagna lasa capitale. Miôva isan'andro ny capitale tompoko fa zay no tsy nampandroso antsika hatram'izay. Ary ireo maire, ben'ny tanàgna, député, président-pokontany reo fidigny isam-bôlagna na isaka semaine tsy magnino. Miôva isam-bôlagna ny président-pokontany tompoko. Ary ampy zay ny ady hevitra, sasany miteny malagasy, sasany miteny malgache, ampy zay ny ady hevitra tompoko fa oventsika madagagolona ny agnarana antsika fa tsy malagasy na malgache tsony. Ary tsy maintsy hogadraina tompoko ireo olona retraretra zay mitongatonga casque moto mampazy tanàgna nefa tsy managna moto. Ireo no fahavalom-pirenena tompoko. Ireo no manetry be fanetry be ny firenena tompoko. Ary zao no lazaiko anareo, izaho tsy mahavita mizarazara t-shirt, tsy izaho tsy be resaka satria tsy faninanana hiasa amin'ny radio ity, ary izaho tsy bogosy satria tsy faninanana mystère ity fa filoham-pirenena tompoko. Tsy mahavita mirasa t-shirt ny bandikely, hifidy anao tsara, tsy hifidy anao tsara fa izaho tompoko dia mihinana pango ary voky isan'andro aty amin'ny tranon'ny dadako, ary tsy vaovao amiko ny fitondrasan'olona. Efa délégué za tamin'ny classe de troisième, efa chef de classe za tamin'ny classe de seconde, ary mora kokoa tompoko no mitondra ny filoha ny Madagascar no lasa filoham-pirenena ny Madagascar toy zay no lasa chef de classe ny olona ao amin'ny seconde satria misy te hanongana isan'andro anao. Bon.